Fampahafantarana, fahafito koa ty ataoko ty ry fanahan-dray, ry fanagnan-dreny ho aminareo. Le mbo mikasiky fanjakam-pisorogneo avao ty raha hambarako aminareo ampahafantariko anareo ty. Ty tombotsoa homeo fanjakam-pisorogneo antikagny zany rehefa mijoro matanjaky eto Madagasikara ty fanjakam-pisorogne zao. Anisan'ny mampijaly antikagny koa ny resaka fitaovam-pandraisana, zany hoe resaka telefony zany, fitaovam-pandraisana resaka telefony. Mampijaly antikagny koa mampahory antikagny ka io kanefa raha ilaigny. Amin'ny fanjakam-pisorogna zany, ny telefony fitaovam-pandraisana zany tsy mila vidim-bola fa zaragny bojo ka. Sambata ndaty na ajaja na ndaty be, na ampela na lahilahy na antitry na tanora de samby omeagna telefony agny tsikiraikiraiky. Ze telefony agny teo na tablety na android na tactile na telefony agny tsotra rey ka, telefony madinidiniky rey, ze tiao ampiasagna avao. Zaragna bojo zany na ino na ino zaragna bojo mikasika resaka telefony. Ty crédit tsy vilin-drala. Tika fa tsy mandoa dralarivo hivily crédit zany, omegny bojo avao ty crédit. Ary ty crédit io, zany hoe zany omegny bojo foana tsy viligny ty crédit. Maimaimpoana, mandeha bojo zany, illimité. Connexion, bojo, resaka connexion anao Facebook iha fa tsy mivily fa tsy mivily crédit zany, bojo omegny bojo, zay ny fanjakam-pisorona, zany hoe zany tany fanjakam-pisorona hoe tsy mila hampijaly olo zany, tsy mila hoe hampahory olo hoe hampiasa saina olo hoe ah izaho mbola tsy anagnako ohatran'izao, ah izaho koa te hivily ohatran'izao, ohatra ohatra, igny zany tena ho foanana tanteraka tsy asiana, anisan'ny mampijaly antegna ka izay mikasika resaka crédit, connexion. Afaka manao facebook bojy iha, afaka miagna ordi portable koa iha, mirehaka mivantagna miresaka amy internet, miresaka amy skype, tonga de mifankahita tarehigny regny, ohatsy manahaka androy agny ao zao riha ndaty avaratsy aroy Ambatomainty agny, Mahajanga agny tonga de fa eo amy skype io avao fa hita eo tarehy sady mirehaka amao reke, ohatran'izay ndaty andafy agny ka mirehaka amao avao lefa hita eo tarehy lefa mirehaka amao avao sady heno ty feo'e hita ka tarehy mifankahita tarehigny nareo. Omegny zay bojo aby zany atika jiaby ke hivoatsy zany atika agne, izay zany ny tombotsoa anisa homen'ny fanjakam-pisorona atika koa fitaovam-pandraisagna tsisy crédit aloa, tsisy inona aloa fa bojo, bojo zany na ino na ino zany bojo tsy mila aloa tsy mila vidin-drala, koa ty raha soa zay ry fanagnan-dray, ry fanagnan-dreny, andao tika agne tsy hitaredretsy fa andao tika agne hitsangagna hanangana ty fanjakam-pisorona toy. Ireo raha mimisy Antananarivo ao, efa nagnambara i Tatandraza mikasiky raha zao. Rehefa niray iereo amizay rahay, ay ay ay, zahay ore tsy maneky an'izany. Ho voavonjy zany nareo tandro jiaby ko rek, ho voavonjy ndaty io zany rek. De ay zay tsy mety fa zahay foana hoy iareo ty te toko ho be kibo, ho be fototroky, hanamparagna fa inareo tsy mila manao an'izany, mila manjakazaka loatsy nareo tandroy hoy reke, raha iza hoy iareo, raha izany ty raha misy etoagna. Ka za tsy manaiky an'izany hoy ireo malamalao Antananarivo eo. Fa resaka politika avao tanay kolikoly. Zay tanay. Satria zay ty nampahaza fa nampahazaragna anay boaka agny ty zay ty raha ty rene'ay anay. Zay ty reha iereo. Ka raha zay anao fa tsy tea iareo, raha mimizy malamalao Antananarivo ao, andao tika e! Fa antikagna ty raha toy, any Joda, antikagna tandroy, ka ndao tikagna hampijoro ty fanjakam-pisorogne toy. Andao tikagna fa ty laminasa fa nipetrapetraky jiaby ky tantandraza nampiasain-dragnahary azy. Andao tsika hifidy tantandraza, andao tsika hanohagna ny tantandraza, andao tsika hiara-hiady amy tantandraza fa hikombà amy lahimerigny reo tikagna, hialy zay mandresy amizay. Ary ta izao ty raha tsara ho fantareo, tsy maintsy mizara roy ty fanjakagna. Raiky fanjakam-pisorogna fanjakan'Andriagnahary famonjegna antika, raiky fanjakany fanjakana kolikoly fanjakan-devoly. Ary reo tsy maintsy ravantika, ary tsy maintsy rava io, tsy maintsy rava ny repeblikana. Jereo tsara fa roe taogna na ray taogna après zao raha rehafiko zao, efa tsisy repeblikana tsony eto Madagasikara fa fanjakam-pisorona mi-dominer. Fa andao tika ry fanagnandray hiaraha-mipijoro ty raha toky. Tikagna jiabiky. Na tandroy ahy na tandroy ahy de andao tika hiara mpijoro izao fanjakana mpisoro aza mifidy re raha misy fifidianana ao aza mifidy tika antandroy jiaby ke aza mifidy tika de mitsigny avao riha magnontany areo managnino nareo tsy mifidy ah zahay tsy hifidy hoe fanjakana mpisoro hitanay raha boaka mandrebireby amizay zareo eo mifankahita eo mifankahita mifankahita tanteraka mifankahita samby misy ka izay zany fanagnandray ty tombotsoa omegna antika hozaragna maimaimpoagna zany ireo fitaovam-pandraisagna reo. Ka ndao ty hiaraka amin'ny Tatandraza hanohana ny Tatandraza hampijoro azy. Mankasitraka anareo nagnaraka izay fampahafantaragna izay hafatsy izay, mankasitraka anareo nagnaraka izay ry Ragnandria. Mankasitraka tena misaotra betsaky, saotra tompoko.